Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 25 ny volana aogositra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 26 ny volana aogositra 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana mahakasika ny alondrano. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina ary hahery na hahery be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia mety hahatratra 4 hatramin'ny 5 metatra raha ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Hanodidina ny 3,5 ka hatramin'ny 4,5 metatra kosa any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana ary tombanana ho 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana. Ho an'ny fotoana isehoany dia manomboka ny anio hatramin'ny alahady faha 25 ny volana aogositra maraina no misy an'izay fampitandremana izay ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Besalampy sy Taolagnaro. Manomboka anio alina ihany koa hatramin'ny sabotsy faha 26 aogositra alina ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Taolagnaro sy ny Tanjona Bobaomby. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana manakaiky an'i Antalaha, ho maina kosa ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina haavon'ny onja hanodidina ny 4 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina miatoato ny andro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 4 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Manoratra ny taolany aro, hanorana mahalana ny andro ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'ny taolany aro. Hahery na hahery be ny ranomasina avy ny onja 4 ka hatramin'ny 4,5 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrana sy Tokotokona, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina haavon'ny onja 4 ka hatramin'ny 4,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Ojabe na hahery ny ranomasina. Avy ny onja hanodidina ny 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2,5 metatra kosa indraindray. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra.